Tantara. Tantara. Tantara indray miseho eto amin'ny Radio Anakay. Horenesinao anio ilay tantara mitondra ny lohateny hoe. Zaza kambana very tao an'ala. Nosoratan'i Aloko Tefson. Hovelomin'i Nandrianina, Eugénie, Santina. Miaraka amin'i Toky, Tanjona ary Zo Ratolojanahary. Zaza kambana very tao an'ala. Nandrindra ara-teknika sy nanatontosa. Toky Bienvenue. Oay le ty e! Maraina sahady ve? Toa ohatran'ny mbola vao teo aho raha nahita torimasoko. Dia hifoha sahady koa. Ah. Dia hitsangana malaina eto izany ko. Ary aleo hiarina fa tsy. Mbola amin'ny firy indray izao vao voaomana ny entana. Any Mananjary tokoa mantsy ny stage-ko amin'ity a. Toa mampiferin'aina ihany ka. Toerana sambany vao alehako. Soa aza fa mba zay sy Tojo fa raha tsy izany dia tsy haiko intsony izay hanjo ahy. Ho tamana any ve? Aiza avy moa ny akanjo entina? Ty ah, dia ty. Aleo aloha toa maromaro ihany ny akanjo mafana fa ririnina ity ny androko. Aleo reto atsofoka any anaty valizy daholo. Zay. Aleo aloha hiantso an-dRatojo amin'izay ka. Taraiky any le bandy iny. Ary toa tsisy mandray ary. Fa nankaiza i Lery? Sa mbola eo am-piomanana? Hum. Aleo rangaha averina ihany ah. Allô, dia ahoana lesy Rafetra? Efa tsara omana ity za fa elah aiza? Efa avy niomana koa lesy ah. Andrasako eo amin'ilay sampanana mivily any amin'ny lisany iny ialahy rehefa avy eo. Aza taraiky ah. Amin'ny 4 maraina izao dia izany hoe afaka 30 minitra eo aho tonga eo. Ok ary e. Zay izany fa rehefa avy eo. Ok lesy ah. Ary aleo aho handeha amin'izay ka. Mino aho fa Lery mantsy izao no tonga aloha satria izy akaiky an'ilay sampanana. Oadray le ty e. Zany zavona aty an-tokotany aty. Sady tena mahamerifiry anie izy izany e. Tena mbola milatsaka maraina mihitsy izany fanala izany. Aleo mandingana mafimafy dia amin'izay mba mafana ka. Ary tokony mba mandalo kely ao amin'ny finaritra anie za e. Aleo raha angamba manao veloma azy ihany sao tezitra eo kiala. Nefa dia hamoha azy amin'ity andro vao maraina be ity ve? Tsy koa ary angaha izany a. Aleo mandalo ato ihany, sady toa efa misy jiro mirehitra koa ny ao amin'zareo izany e. Aleo aloha andefasana kely sms izy hivoaka eto. Zay. Iny fa nivaly sahady. Aa, aiz ho avy hono izy ka. Aiza foana koa ary le bandy iny le ty e? Toa taraiky be ka. Za io de efa matin'ny hatsiaka mihitsy. Ny andro koa ty sady manjavona no maizina. Sady ohatran'ny mbola mandre vorondolo koa ne za zany e. Sao dia mbola misy mpamosavy taraiky ary any le ty e. Aleo aloha rangahy tonga de pipihana Rafetra fa ohatran'ny kinaoly be koa za zany ka. Oay, iny kosa angamba le ry ka. Ary tamin'ny nanatitra azy koa ne finaritra izany e. Sambatra ihany rangahy le ry manana azy a. Za moa ty de célibataire eto foana ko tsy. Ohatran'ny tsy handeha koa lesy nareo ka. He ty e. Ny olona eto efa jeritry ny antsika fotsiny. Ka mbola nandalo tao amin'ny finaritra letsy za fa azafady a. Ao tsara ve aloha ialahy e? Ie. Ary finaritra ve salama? Salama tsara ry Tojo a! Fa zao ilaozanareo zao. Aa kalony ry e! Zay anie tsy ela no any e! Na izany aza koa. Hendry tsara ianao an chérie a! Tsy te haheno aho hoe manao sipasipa any ianao. Aza matahotra amin'izany ry e! Tsisy ataokaloka an-dry izany hoa. Io ry Tojo araho maso tsara rehefa tonga any a! Aza matahotra ndry fa ataoko tsara ambina tsara io any e! Dia matoky anao aho a! Misy fotoana hamangy anareo any ihany rehefa tsy mianatra. Eny akia, tongava e! Zay reto fa averina amin'izay ah! Dia mitandrema tsara nareo roa lahy fa mbola tsy milalao ody ny olona any. Tandremo ny adaladala any ah! Aza matahotra hoa, za efa manana anao. Le ty no tsy fantatro. Za moa mba hanao inona amin'lah e? Sangisangy letsy izany fa andao hiainga amin'izay tsika sao dia tsy mahatratra taxi borosy eo. Veloma akia chérie a! Veloma dia tongava soa, aza manadino izany malalako izany a! Ndrii! Toa manganohano ery finaritra handao an'ny sakaizany. Fikiriny mafy fetra marina. Veloma akia finaritra a! Dia mandra-peo indray an! Misaotra eh! Dia lasa tokoa izy roa lahy nandao ahy marina. Toa misy hery hafahafa misintona aty hanaraka azy izany. Noho ny fitiavana angamba? Ah, satriko foana nahita an'iny malalako tsy foiko iny. Rahoviana re vao hanana fotoana hitsidihako azy any aho e? Aninona tsara moa ity ny anaran'ilay toerana nanaovantsika stage teo? Andraso hoe jereko tsara amin'ilay taratasy teo. Hum, izany Antsaviro izany lesy a. 22 kilometatra miala ny tanànan'i Mananjary hono. Sarotsarotra ny lalana mankany a. Toa hoe misy miampita lakana. Izany hoe handeha tongotra izany? Hum, miomàna fa ho reraka ko. Ee, izay aloha dia marina e. Dia tongotra be miala eo Mananjary. Angaha tsy hariva zao tsika sy ialahy vao tonga any? Enga anie aloha mba halaky hahita fiara e! Humm, ny fiara mety tsy ho sarotra ka! Sady tsy efa nanao réservation moa ialahy? Ie, efa niantso zaho omaly ka! Ary andao aloha asiana malakilaky ihany fa sao dia ilaozany eo ka! Amin'izao anie lty rehefa lera dia lera fa tsy miraharaha izay taraiky any intsony izy e! Eny tokoa, andao haingana ary e! Dia misosa dia misosa ery nge izany fiara izany e! Efa hiditra aty an-dranomafana sahady, ala maitso mavana sy matevina no tazana amin'izay rehetra jerena. Resy tory koa raha tojo izany fa tena tsara hankina be ko. Mba hanao ahoana ary ity stage atrehanay rolahy aty Antsahaviro ity e? Ny tena mahasosotra izao dia sendra ny andro ririnina mangirifiry aty ko. Tsy fantatro na tena mangatsiaka koa aloha any e. Nefa izy eto Madagasikara moa tsy hangatsiaka amin'izao vanim-potoanan'ny ririnina izao. Hum, ty saiko dia lasa lavitra marina. Aleo rangahy mamaky boky e. Sitrana ahay mba misy analan'andro. Toa ohatran'ny monamonaina be koa nge za zany e. Oay, fa aiza lty tsika izany a? Hay ve ialahy taitra e? Efa mamakivaky ny alan'ny rano mafana anie tsika izao a! Zany ve? Ary mandeha ihany tsika izany a! Za koa moa resy tory teto ka! Mahafinaritra letsy aty izany a! Ary hitako lty ity toerana ity malaza be hatrany andafy kay ve ohatr'izao ny hakantony e! Ny amerikanina mihitsy anie letsy no mitantana an'ity parc ity e! Ary mpizaha tany maro no tonga aty hono na vazaha na gasy. F'angaha moa ialahy efa mba tao ka? Vaovao amin'ny haino aman-jery sy ny internet letsy no ahalalako an'izany a! Hay ve e! Ary aleo ihany lesy aho hatory kely aloha ka. Toa mbola lavidavitra ihany izy izany ko. Dia matoria elah raha izany fa za hamaky boky aloha. Tsy mamaly sms mihitsy Fetra marina. Asa na mba efaise izy roa lahy izao. Aa, aleo antsoina mihitsy aloha ka. Nisy crédit vao nampidiriko koa manko ty. Allô? Allô? Nandefa sms fa tsisy valiny dia niantso. F'efa aiza nareo izany? Tena somary mitapy eky iny ry zo aty a! Mba efa misy tsara ary nefa izy zao ko! Zay no nahatonga ahy naharay ny antson-dry io. Efa hiditra any Mananjary mihitsy zay io zao ka! Fa ndry aiza? Hay ve e! Malahelo be an'lah letsy ah! Tongava soa! Ho aiza moa za raha tsy ato an-trano foana e! Misaotra akia chérie a! Dia misaotra ihany koa tsy nanadino. Za koa ve dia hanadino e! Tandremo hoa elah sao dia midaladala any a! Tsy tiako intsony vô! Aza manao an ndry fa tsy ho azon'izany aho. Efa ndry tanteraka anie ny foko e! Eny ary. Zay fa mirary soa. Miantsoa raha vao tonga any a! Ok chérie a! Bisous! Bisous! Zay vao azoko ny aiko marina. Ary aleo aloha andeha hanao raharaha amin'izay ka. Oay, toa tonga sahady le ty e. Ah! Valaka be aza zany ka. Ee, efa tonga ka. Elah be torimaso tss. Ka za nge lty raha vao mi-voyage dia tsy maintsy tafatory be ohatran'io foana e. Fa amin'ny firy aloha izao e? Marina tsy efa hilentika ny masoandro? Ee, efa amin'ny efatra tolakandro tokoa aloha izao e. Ary tena lalana iray andro tontolo mihitsy kay ilay tanà Mananjary a! Dia ahoana izany e? Tonga dia handeha ve isika sa. Ka tonga dia handeha letsy a! Fa very lafa ho aiza indray? Hay! Ary aleo ary tonga dia mivoaka aloha dia miandry ny entana ampidirina avy any ambony e! Sady za letsy zany efa tena tsy andriko izay ilana tato fa volo daholo ny tongotro a! Ary jereo tsara aloha sao dia misy adino ka! Dia aleo ary aloha letsy hikaly kely fa tena ohatran'ny noana aho zany a! Aiza re zao misy hotely tsaratsara e? Humm, aleo lesy mividy dia hohanina eny an-dalana. Taraiky be eo ko. Ho tratra alina aty nge tsika sy ialahy e! Ie, tsy maninona tokoa izany ka! Fa hitan'lah tsara ve aloha le lalana e? Oadray! Tsy iny efa nambarantsika tany am-pianarana iny ve e? Lalana mianavaratra miala eto le izy. Hitan'lah ty plan nomena antsika ity? Nareo koa anie ohatran'ny midorororo be izany e! Sady anontaniana olona eny an-dalana koa lesy raha sanatria tsy hita. Eny tokoa. Iny ilay tsy nentana fa raiso a! Toa mangina lesy izany lalana izany ka. Mbola aiza ity Antsahaviro? Tsy mbola vao misasaka ve letsy izao ny lalana le? Ee, somary mangina tokoa aloha e! Ary tena efa ho dify mihitsy ary izany masoandro izany. Ô le ty Ratojo a! F'inona mahavariana an'lah any aoriana any e? Fa tsy hitan'lah ve ry e? Jeren'lah ange retsy akondro sy voankazo masaka be dia be ery amin'ny sisin-dalana ery e! Tena marina retsy raha tsy mampilendalenda izy ireto le. Ee, hitako tokoa letsy ireo. Ary ohatry ny haka za a! Za koa zany mba hakako. Nefa sao hitson'olona vonjy aty letsy fa hoe mpangalatra. Ka ialahy ihany miteny nge hoe mangina be aty e! Iza no hahita eo? Tairo ary e! Oay letsy e! Raha zao ny any amin'ny tanàna, indray mipi-maso dia tsy hitan'lah tsony. Aleo fenoina aloha ny kibo. Reto akondro mamy be reto itondrako atao ato anaty kitapo. Sady amin'izay mba misy vatsy an-dalana koa e. Ao ve lesy a? Efa voky be za ato a. Dia mba mitondrà lesy atao vatsy eny an-dalana. Ohatran'ny mbola tsy hay mihitsy mantsy hoe amin'ny firy no tonga amiko. Efa feno koa ny ary eto ny paosy izay azo asiana rehetra e. Ary andao amin'izay ary hiala. Tena kanto tanteraka izany toerana izany a. Sao mba aty ary le antsoina hoe Saedena. Raha taty izao finaritra dia izahay Adama dia izy Eva. Aleo ny lalana no izorana fa ty za koa dia mirediredy eto ka. Efa ho adiny firy izao nanarahana an'ity lalana ity mbola tsy sendra tanàna ihany. Sao dia mba diso lalana ary izay e? Rafetra, sao mba lalana tsy izy lesy ity alehantsika ity ka. Efa ho amin'ny 8 alina ange izao e. Tsy hita foana izay tanàna. Za koa ity efa mangatsiaka be, sady tena efa reraka ny dian-tongotra mihitsy ka. Tena ity aloha no izy raha natoro antsika a. Tsy misampana mihitsy hono ilay lalana fa mahitsy foana. Na izany aza e, tokony efa mba ho tonga isika na efa sendra renirano himpitana. Ary ohatran'ny maheno feona vehivavy anie za teo e. Sa ve ny sofiko no... Olitiry Fetra a! Mijanona aloha. Ah, fa ahoana ry ity a? Mba ren'lah ve izany zavatra reko izany e? Ehe, henoko tsara. Zay ary. Feom-behivavy miresaka. Fa aiza ity izy izany a? Henoy tsara aloha. Ary ohatran'ny ao ambadik'ity dongon-tany ity ny fahenoako azy izany a. Andao aloha rangahy jerena sao mba misy afaka mampandroso ao a. Raikitra ary e. Za aza letsy tokony hiantso an'i Finaritra nefa aty tsisy réseau akoriko. Saron'ity ala matevina be ity. Ssy, mangina aloha ialahy e. Aiza ary izany olona henoko teo izany? Efa aty ambadika aty izay nefa ohatran'ny mbola ala matevina be foana no tazako. Andraso hoe jereko tsara ve to? Tena trano bongo kely angamba io aloha io a. Misy mazava tsara koa nefa ao an-trano. Io lty misy trano a! Aiza letsy fa tsy hitako izany a! Jereo lahy fa ohatran'ny trano miorina ambonina hazo anie izy izany e! Ary sao dia mbô tranom-borona ary ny hitan'ilay ity? Tena trano io lesy a! Andao atonony eny dia ho hita eo e! Andao ary e! Na izany aza aleo mailomailo ihany fa sao dia tranom-biby a! Na fihirian'ny dalo! Iza moa no mahalala izay aty anaty ala be aty? Eny tokoa, marina aloha ny an'lah e! Lisy sy Lina a! Miakara amin'izay aty an-trano fa mangatsiaka e! Midira amin'izay hoa, efa midina eo ny tohatra. Miantso dadatoa ry Lina a! Andao amin'izay hono hiditra any an-trano. Misy olona manilo torse mankaty. Fa iza ary no tafiditra aty aminay aty amin'izao andro alina be izao? Sanatria ireo fahavalo ve? Andraso aloha Lisy a! Misy olona mankaty amintsika ireo. Olona? Iza? Tsy fantatro fa iny mandroso mankaty iny. Ary andao ary andeha handositra sao dia mba fahavalo izany e! Maty eto tsika ko! Andraso aloha hiafenako eto dia jereko tsara ny ataony e! Andraso eo koa ary za fa hijery e! Ary aza miteny intsony sao reny eo ireo fa tonga dia mijerijery amin'ny manodidina. Tsy olon-dratsy aloha raha izao paoziny izao fa vahiny diso lalana angamba. Tsy fahavalo izany akia ireo fa ndao hatonina a! Tena azon-dry antoka izany an! Fa aiza letsy ny lalana miakatra eny a? Mba trano hafahafa koa ty izy ka! Na za koa aza anie lty mba gaga mandinika azy e! Mbola tsy nahita trano ohatr'izao aho ka! Fa izy nareo io? Ah! Iza koa reto? Toa zazavavy roa mitovy be, kambana sa. Vahiny tratr'alina izay tompoko. Tena iny tsy nampoizina. Reto izany ilay henonay teo? Tovovavy roa mitovy be. Iza re reto e? Fa iza nareo? Sao dia mba nareo no tokony hanontanianay ry tovolahy a! Aty an-tanànanay ange nareo izao e! Saika ho aiza nareo? Sao dia mitetika ny hanao ratsy an! Aa ka! Tsy olon-dratsy re izay a! Saika ho any Antsahaviro izay dia izao alina amin'ny lalana izao dia nivily aty ko. Ho any Antsahaviro ka aty no nandehanana? Hono hoa, fa nga tsy lalana mankany Antsahaviro io ambadika ao io? Hum! Tena diso lalana nareo ka! Diso lalana? Fa aiza izany no tokony halehanay? Tokony mivily nankany atsinanana nareo rehefa tonga tao Antsahandrabe voankazo. Fa aiza koa izany e? Le toerana feno voankazo masaka atsimo ary io e! Tena le nakanay akondro masaka be iny angamba izany. Ka hono hoa tompoko ô, sao dia mba afaka mampandroso anay re nareo fa tena mamirifiry ny antsika izay rolahy e! Sady tsy hitanay koa izay hatoriana nefa ny alina ity efa milatsaka. Mbola tsy novalianareo ange ny fanontaniako teo hoe iza nareo e? Hay tokoa moa izany Tojo an, dia lery ny fetra. Avy any an-drenivohitra any izay io dia saika andeha ho any Antsahavery fotsiny. Ie, za no fetra. Tsy olon-dratsy re izay ry tovovavy a! Tena mba iantrao e! Andraso aloha hiteny amin'ilay olona ipetrahanay aho dia hita eo ny havaliny e! Raha manaiky izy dia afaka mampandroso anareo izahay. Azafady indrindra a! Mba iangavio re izy e! Dia lasa tokoa izy roavavy. Dia miandry eto izany izay rolako. Ol ty toa olona hafahafa izany letsy reny ka! Tsy matahotra ve lesy ialahy? Tsy hafahafa izany lesy reny a! Kambana angamba izy roavavy ireny fa mitovy be. Tsy ratsy aloha izy na aty an'ala aty aza mipetraka e! Tena kôzy e! Ohatran'ny zana-javatra mihitsy izany izy ka! Taratara aminy sahady le ty! Enga anie fotsiny aloha mba ho afaka mampandroso antsika izy. Olona ohatran'ireny ve letsy tsy hahatara a! Elah no efa tsy afa-manao trano f'efa manana ny finaritrako. Mihetsiketseha ange elah io raha tsy. Ka elah ihany ne teo niteny fa olona hafahafa ireny e! Ka ahoana elah no taratara aminy? Ka ka hafahafa tsy mitovy ny olona any an-drenivohitra ko. Jereo elah ange ty fitafy anaovany e! Ka aiza moa lesy no nahitan'izay fitafy lamaody any amin'ny ville? Ohatr'ireny no fitafy aty ambany ravinkazo aty. Ary mangina an'izay elah fa sao dia henony eo. Efa tamin'ireny koa ry zareo. Afaka mandroso hono nareo. Izany e! Misaotra! Andao letsy Ratojo a! Ity ny tohatra hiakarana. Tandremo fa somary sarosarotra an! Manaraka ny avy ato aoriana fotsiny nareo. Tohatra mitsingevaheva ity. Vita amin'ny hazo mitsivalambalana, nefa tady mahazaka avy any ambony no mitazona azy tsy hihintsana. Marina raha ho tafihanika amin'ity aho. Haingana lty e! Midorororo indray ialahy any ambany any. Andraso aloha lty e! Tsy hanjaza anie ty e! Tonga aty ambony ihany na dia sarotra taminay roalahy izany nianika ilay tohatra teo. Kanefa dia tsisy dikany tamin'izy roa vavy akory. Trano voavoatra tamin'ny fomba mahagaga. Aiza ka ety ambony hazo ve rangahy no miorina? Oadray! Ity ve ilay olona ipetrahan'izy roa vavy teo? Rangahy efa zoky olona ihany ny fahitako azy, satria efa fotsy sasaka izany volony izany. Reo le vahiny mila fanampiana amintsika ry dadatoa Raseva a! Ay! Dia mipetraha leretsy a! Zao no misy fa dia ataovy izay mety ary a! Dia misaotra tompoko tsy nisalasala nampandroso anay mirahalahy a! Aleo tokoa aloha tonga dia mamonjy fipetrahana fa tena efa reraka mafy aho zany. Zara aza nampandroso anay reto olona mahagaga reto. Variana be hoa i Fetra moa? Ie, variana be aho mandinika ny ato aminareo ko. Ohatran'ny tsy mampino izany. Jerena avy any ambany toa trano kely nefa kay efitra malalaka be ihany ny ato. Dia misaotra indrindra ray aman-dreny tamin'ny fampiantranoana anay a. Fetra no anarako dia izato namako izato kosa no i Tojo. Saika ho any Antsahaviro re izaho io fa tsy nahita lalana e. Oay. Toa mifampijery izy telo mianaka. Tsy maninona leroa a! Zay moa zany mbola tsy fantatrareo e! Hum, zany Lina a, dia izy Lisy, ary Dadatoa Raseva kosa no ray aman-dreninay ato e! Dia faly mahalala anareo telo mianaka zany e! Toraka izany koa tompoko. Fa, fa feom-borona inona koa ary izany any ivelany any izany? Toa ohatran'ny hoe feom-borondolo izany. Oay! Toa nikoropaka ilay Sisiliana. Sao dia mba olon-dratsy akia ireo? Fambara loza ange akia ny dikan'izany vorona izany e! Tsy tadidin-dry moa ny tenin'i Dadatoa Raseva tamintsika taloha? Ndraso aloha anontaniana. Poa! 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 Zovy! Misy inona? Oadray! Fa ahoana ary e? Lasa taitaitra daholo izy rehetra. Marina tsy mampatahotra ny fihetsik'izy ireto. Fa misy inona? Fa iza marina nareo e? Ka efa nambaranay anareo anie e! Sa inona no ato anatin'ny kitaponareo ato? Eto aty ity! Tezitra mafy Lina marina. Nosintoniny ilay entana ary nosavainy. Fa ahoana ary e? Misy zavatra tsy azoko mihitsy an! Io anie ilay nolazaiko hoe olona hafahafa reto e. Fa ahoana re ry Lina? Fa misy inona fa tsy azonay mihitsy e? Izao ary ilay efa nampoiziko. Akondro tany an-tsahan-dRabe voankazo ireto. Nitondranareo loza izay. Izao dia ariana daholo ireto raha tsy te ho faty miaraka ato isika. Arotsay anatin'ity harona ity daholo. Haingana e! Aza misy avela na kely aza. Oh leroa a! Fa inona ity nataonareo roalahy e? Dia tena mifona re tompoko ô! Tsy fantatray ny hoe mitondra loza ny nivilianay tao e! Noana izahay dia zaranay aza nahita voankazo hohanina ko. Nirifatra ohatran'ny tsy teo nanipaza ny liana an'ireny akondro ireny any an-tokotany. Andriamanitro ô! Fa inona izany? Toa varatra nefa tsisy orana tsisy n'inon'inona. Tafatsangana mihitsy marina i Fetra. Iny niditra iny koa Liana. Hitanareo? Saika nipoahan'ny varatra tato tsika raha tsy nalaky fantatray hoe mitahiry loza nareo. Jereo mipitrapitra fotsiny izy roa lahy. Raha mba fantany mantsy fa olona mahery ody Rabe. Hum! Vahiny marina ireto. Nampanarahany zana-baratra. Ka mba azonareo azavaina ve ny anton'izao e? Tsy azonay mihitsy mantsy. Andraso ary fa tantaraiko e. Hay ve ka zany ny anton'ireny e? Narahan-doza izay sy tojo fa maimaika tanana loatra. Aiza ka nijabaka tamin'ny voankazon'olona mahery ody? Zao ilay efa nafahaparany finaritra ahy. Tandremo moa fa mbola mahery ody ny olona aty. Dia hevi-janahary marina no tsy nahafaty anay a! Raha sanatria ka nipoaka tato an-trano tokoa ilay zana-baratra teo, mba azo eritreretina ve ny nanjo anay tato amin'ity trano kely miorina eto ambony hazo ity? Draidraidraidraidraidray! Fa angaha ity ialahy mbola tsy matory foana no mikofokofoka ao ah? Sa mangatsiaka? Aa ka! Tena mbola mandinika an'ilay zavatra teo foana aho letsy a! Nidiran-doza mihitsy isika sy ialahy naka an'ireny voankazo ireny. Sii, efa rano raraka tsy azo raofina letsy ireny ah! Ny amin'ny manaraka no tsy atao intsony fa aleo mandinika e! Zany mihitsy letsy a! Fa za lesy tena malahelo an'i Finaritra a! Tsy mbola afaka miantso azy akory, tsisy réseau mihitsy anie aty e! Ie e! Matoria elah fa rahampitso zany itadiavana vahaolana ka! Ety koa lesy zany tsy mba azo itarainana mihitsy ka! Efa hatrany anaty taxi-brousse elah miesona tsisy iresahana! Matoria elah ka! Ny an'ny torimaso mbola tsy tonga mihitsy hatramin'izao. Tsy azo antsoiny fetra marina. Asa raha tody any Antsahaviro? Tena mampanahy ahy izao dia iny iny. Nihetsika indray mantsy ilay aretina mpahazo azy hatramin'ny nahafaty an'i Kambana fony izy roa mbola roa taona monja. Efa hatry ny takarivo teo Neny no niverina tsy nisoka-bava intsony noho ny aretiny. Dia sanatria ve ty handao ahy koa ianao ry Neny e? Efa kamboty ray anie izaho dia mbola ilaozanao indray ve? Hum, hatramin'izao dia mbola tsy nambarany ilay tsiambaratelony. Nefa nilaza izy fa ambarany hono rehefa mba sitrana kely io. Tsy voalazany akory dia izao miverina izao indray ny aretiny. Oay, misefosefo hafahafa be anie izy izany e. Andraso hoe jerena haingana sao... Neny! Neny! Fa mitady anga Neny izany? Ay, ao ary fa amboariko ny ondanao e. Tady zavatra izy izany. Penina angaha izany tadiavinao izany? Iny fa nanaiky. Dia inona? Taratasy? Hay, vetivety ary. Tady penina sy taratasy hono izy. Ah, ity kosa misy afaka anoratana ka. Mampalahelo ahy izy. Misy zavatra tiana ambara nefa tsy afa-miteny. Dia izao miafaran'ny fanoratana fotsiny izao sisa. Ito re ry Neny ah! Iny fa noraisina avy hatrany dia manoratra izy. Andraso hoe vakiana. Finaritra. Mifona fa nanafina taminao momba an'ireo zandrinao. Tsy maty izany Lina sy Lisy fa very an'Analandrabe. Toerana fady kambana hono ao ka nanjavona tsy hita izy fony izay sy rainao saika ho any Antsahafiro iny. Nanana tsindry mandry momba azy roa vavy aho tamin'ny takariva teo ka izay no nampiverina indray ny aretiko. Mifona aho Fia a! Nafeniko izany satria tsy te hamoy anao koa aho. Haiko fa tsy maintsy hikaroka azy ihany ianao vao fantatrao izany. Ny fiverenan-drainao hitady azy ireo tany nafaty ny rainao. Koa mamelà ahy anaka ô. Ahoana tsara hoe ry Neny? Tsy maty indray ry Leslina? Fa ahoana ary izy no nanjavona e? Tsy nampoiziko ry Neny a! Ny zandriko! Aa, tsy andrasako kely intsony fa androany ihany dia hiroso ny dia. Vonjeko hanantsavy Fetra sy Tojo. Henoiko fa efa any izy roa lahy. Henoiko koa fa afaka manampy ahy soamatsara. Iangaviako fotsiny Nenitoa mba hitseritsiry an'i Neny ato. Aleo any aminy vetivety aho sao dia izao. Enga anie mba tsy handà ahy Nenitoa. Ny zandriko. Tsy maintsy hitako nareo vao miverina aho. Inoako fa izay no hamerina ny fahasalaman-drenitsika. Dia ahoana ry tia? Mbola hakaina ve tsika sa tonga dia handeha? Efa maraina ange ity ny andro e! Izy roa izao efa avy naka sakafo tany ivelany tany. Aleo lesy mbola mijanona kely aloha ka! Mbola te hiara-hilalao amin'ireto tovovavy kambana ireto koa ny tena marina e! Toa satriko foana hahita azy, nefa sao mba hanahirana azy ireo nefa ny fipetrahanay ato e! Hein! Sao dia mba noresahana javatra ireo ara ny mahatamana an'lah ato? Izany ve moa lesy dia afenina an'lah? Ela niainana ihany aletsy fa mbola tsy nahatsapa fitiavana toy izao ka! Tena mba marina moa e! Eh! Tsy avotra leity. Dia ahoana ary no atao e? Tena varian-dresaka izy ireo lahy marina. Aleo mba hanampy azy eo koa aho ka. Dia ahoana ary izy ireo lahy? Tamana sa. Iza zao ty? Lisy sa i Lina? Tsy fantatra mihitsy hoe iza. Ie, tena tamana tokoa moa izany ko. Mahafinaritra be ato aminareo. Tena midobodoboka be izany foko izany. Izato volony lava sy malama. Ny takolany ntsôô. Ary Tojo an mba ahoana e? Toa tsy miteniteny mihitsy sa malahelo? Ah, tamana koa akia ah! Fa ndry moa izany izao no izy e! Lisy sa Lina? I Lisy lesy ah! Hay ve e! Mitovy be nareo ko! Ary mba lasa aiza hoa Dada Raseva sy Lina e? Mbola matory dadatoa fa Lina ao ambany. Tena mitovy be aloha nareo e! Kambana ô! Toa nanginy lesy. Mitanondrika sa tsy henony ve ny fanontaniako? Hum, henony ihany angamba ka. Zany koa ve lesy dia mbola anontaniana? Efa hita fa kambana ko mbola. Tsy te hilaza zavatra betsaka aminareo ary Fetra sy Tojo a! Saro-pady be mantsy izany. Aleo mody ovaina ny resaka ka. Fa saika hanao inona any Antsahavily moa izany nareo ireto e? Izany hoe mpianatra andeha hanao stage any izay ry lahy. Nefa raha izao no mitohy dia tsy ho hisy stage vita akory ko. Ary varian-dresaka ao ambony lisy marina. Tsy fantany akory fa ora tokony handehanany any Amboarimaitso izao. Ô lisy a! Andao amin'izay handeha tsika e! Hay tokoa efa tokony handeha tsika! Andraso aloha izany dia haka antsom-bila vetivety e! Fa ho aiza akia nareo? Ho any an-tsaha izay haka anana atao laoka e! Sa hiaraka aminay nareo roa lahy? Ie, tena mazoto mihitsy izay ka! Andao fa ampianay nareo. Ary aleo izany tsika mitondra angady ko. Sa tsy mahay mandray angady nareo ry lahy? Mahay ihany re zay e. Sady olona be sandry be io ve no tsy hahay handray angady e. Ka tandrenivohitra ange io ry Lina e. Tsy hitovy amin'ny lehilahy aty ambanivohitra mihitsy. Ampianariko raha tsy mahay e. Sa ahoana ry Tojo? Tsy mila ampianarina intsony za fa tonga dia mahay e. Zay anie avy any ambanivohitra ihany fa ao Antananarivo fotsiny no mianatra e. Sa tsy mahay elah ry Fetra? Oadray! Kapoakako avy hatrany io! Fa nisy fotoana mantsy zahay sy Finaritra nidina tany ambanivohitra ry zareo dia nitana angady ihany koa. Oay! Vao avy niteny Fetra dia nisy rivotra nitsoka hafahafa tato an-trano. Ary lasa nankany amin'ny efitranon'i Dada Raseva any izy teo an! Fa rivotra inona koa izany le ty e? Marina tsy mangatsiaka? Oay! Toa, toa mifampijery izy roa vavy. Fa misy inona indray ary e? Fa ambara inona ary ity? Aleo jereko dadatoa. Aza hitako ka. Toa tsy ato intsony dadatoa marina. Misy a! Fa efa nidina angaha dadatoa teo? Hum! Mbola ka! Fa angaha izy tsy mbola matory ao? Ka tsy ato izy e! Foana ny fandriana. Andraso hoe! Toa tsy ato tokoa Dada Raseva marina. Fa nankaiza izy e? Mbola tsy hitako nivoaka teo ange izy e! Fa misy inona ry ty ry Tojo a? Toa misavorovoro be nge izy ry vavy izany e! Tsy fantatro letsy a! Aleo aloha miandry ka! Fa inona koa ny dikan'ireto tantely marobe miditra ato an-trano ireto? Jereo fa misidina mameno ny fandriana. Vita ny fanampiako anareo anaka. Manaraha ny Fetra sy Tojo, irak'Andriamanitra hanavotra anareo izy. Izao ihany dia mialà eto, modia any an-drenivohitra any fa hihaona soamatsara ny fianakavianareo nareo io. Toa feon'i Dada Raseva ilay teo, nefa izy tsy hita akory, ary feo miala ao anaty tantely izy izany. Aza mangataka andro intsony fa mandehana sao tratran-dRabe sy ny namany aty a! Fa feo mivoaka avy aiza izany ry Fetra? Za koa aza no tena gagako. Entina manaraka antsika hono izy roa vavy e! Misaotra Dada Razeva a! Misaotra tamin'ny vitanao rehetra. Dia hanaraka azy ireo lahy tokoa ve ity izany isika? Raha mbola teo velona isika dia ndao hanaraka azy e! Efa tapitra rahateo hono ny fanampiany antsika. Ndao ary e! Andraso ambara azy ireo lahy izany zavatra izany ka! Fetra sy Tojo a! Ento manaraka anareo izay. Tsy hangataka andro intsony. Ary aza be fanontaniana intsony koa fa rehefa mivoaka ny alantsika dia miresaka tsara. Izany hono le tia. Misy dikany izany fa andao alaina ny entana dia miala eto tsika sao hahita loza eto indray. Toa lasa mampatahotra indray izany zavatra izany ka. Nefa tonga amin'ilay niriko ihany aty. Hanaraka anay hono izy roa vavy. Dia hiverina any an-drenivohitra sahady izany e? Tsy ho tody akory any Antsahaviro. Elah hoa aza midorororo ohatran'io. Tsy ren'lah ve le izy teo hoe mila miala maika be eto tsika e? Le ty lesy tsy. Ho avy aho letsy ah! Tonga eto Mananjary aho ty. Dia aiza amin'izay moa ny lalana mankany Antsahaviro? Tsy mianavaratra ity angamba ka. Aleo manaraka azy ity dia hita eo izay any aloha any. Aleo ilay nambaran'i Neny tohiny foana no arahako. Miampita lakana hono rehefa tonga any aloha any. I Fetra koa izany dia tsy azo antso mihitsy. Tokony mba nakato aty Mananjary anefa izy. Aa, aleo ataoko izay hahatongavako any ka. Mbola amin'ny roa tolakandro koa izao. Soa aza mba nalako tonga aty. Tsy maintsy hitako izay zandriko izay vao mody aho na hamoizako ny aiko aty aza e. Mbola zaza vao 14 taona tokoa mantsy izaho tamin'ny nahaveran'ireo zandriko ireo. Ary sendra tsy tany an-tanà fa nanao vacances tany Toamasina. Tsy mba nampandre ahy mihitsy Neny raha tsy efa herinandro taorianan'izany. Nolazainy fa maty Leslie. Teo ihany aho dia nody. Tsy mba nahita an'izay fatin-jandriko akory raha tena maty tokoa izy. Hay kay nanjavona! I Dada indray nilaza fa ao aty Antsaviro dia tsy miverina intsony fa maty taty koa. Ah, mangina dia mangina izany lalana izany. Rakotra ala matevina. Aleo mamindra mafy ihany aloha e. Aiza indray ary izao ny lalana e? Hantsana be nge io alohantsika io e! Aleo tsy manaraka lalana mazava e! Aleo mivily miatsinanana indray dia tonga any aloha any mianatsimo indray. Ie akia, raha manaraka an'ity mantsy izao tsika dia mahazo an'ilay lalana miditra any Mananjary. Aleo fenoiko fotaka mavo ry reto ny tarehiko dia amin'izay tsy misy mahalala hoe mitovy isika. Aleo izay no atao. Ka haingana ary Liana a! Sady ohatran'ny misy olona manaraka anie tsika izany e! Tena hitako mihitsy ireo. Misy zavatra hafahafa mihitsy ka! Fa ahoana ary? Sa aty tokoa moa ilay toerana mankahala kambana? Andao amin'izay. Mety? Mety kia! Tsisy mahafantatra an-dry intsony amin'izao. Tena misy olona manaraka tokoa kia tsika ry Lina a! Andao malaky hitsoaka a! Aleo miditra amin'ity ala matevina be ity tsika dia mihaza ny lalana mankany Tsaviro. Tena mpanompon-dRabe marina ireo. Fa ho aiza aloha tsika izany e? Aty anie ny lalana nefa toa vao mainka miditra any anaty ala foana tsika e! Misy fahavalo manaraka re tsika ry Fetra a! Aleo aty ny lalana sady miafina koa. Ka feno kirihitra be nge aty e! Tena marina raha tsy ara-dratra aty tsika. Miafy kely aloha ry Tojo a! Atsy aloha atsy anie dia efa tafavoaka amin'ilay lalana mankany Antsahaviro isika e! Andao re ry izy roa vavy fa le bandy io nga tsy satriny foana himenomenona. Tafavoaka tao ihany isika. Ity ilay lalana mankany Antsahaviro ry zareo a! Eny tokoa. Ary tsy hita intsony anie ilay olona nanaraka antsika teo e! Very tao an'ala tao angamba ry zareo ko. Hitako olona efa maimbo rà be mihitsy, mivimbina lefona sy goro sy ny sisa. Fa inona aloha no anenjehana antsika e? Tantara lava be lesy izany a! Aleo rehefa tonga tsika dia hazavaiko aminareo ireo lahy tsara ny tena marina. Efa tena hainareo tsianjery kosa ity alika ity ry izy roavavy a! Za aloha dia tsy mahita izay atsimo sy avaratra mihitsy e! Mbola kely anie izay dia efa mipetraka tato ry Tojo e! Fa iza koa ary ireto olona efatra mandeha mafy eto anoloako ireto? Sady mailomailo ange zareo izany e! Sanatria ve olon-dratsy e? Toa mampatahotra izy izany. Aleo mody tsy taitra aloha e. Ndry! Toa i Fetra sy Tojo? Ary mba iza koa ireto zazavavy miaraka aminy? Aleo akakaizina ihany. Jery fa tsy mahalala akory. Aleo tonga dia hijanonako eo alohany. Fetra! Ah, toa finaritra marina. Fa mifankahalala angaha nareo? Eny akia, fofombadiko izy, finaritra ny anarany. Fa izy ireto ry Fetra? Lisy sy Liana. An? Iza tsara? Izany e, Lisy sy Liana hoa. Fa toa taitra be ndry. Olona mitovy anarana ve sa soa mba ry zandriko tadiaviko ary? Afaka mba fafana ve ny tarehin-dry ki? Feno fotaka be mantsy. Ohatran'io raha hitanao ihany ny finaritra ny azy a! Mitovy be manko ry zareo. Ny zandriko! Lina sy Lisy! Zandrinao ve izay e? Zandriko nareo ary iray kibo amiko. Fa saika ho aiza aloha nareo ireto e? Toa mailomailo be izany. Tsy azoko mihitsy fa hazavao aloha e! Andao hiverina ry Fia, dia eny an-dalana tohizana ny resaka. Sao mantsy izay anie teo nisy nanenjika e! Andao ary e! Dia eny an-dalana sady hazavako aminareo efatra ny marina rehetra. Dia izay no anton-diako aty. Hitady anareo roa vavy aho. Efa taona maro nareo no tsy hita intsony nefa dia nafenin'i Neny ahy izany. Nolazainy fa maty aza. Nitarika azy tamin'ny tsy fahasalamana anefa izany rehetra izany. Tena marary mafy Neny aho. Vao omaly izy no nanamboraka izany tsiambaratelony izany. Tena mampalahelo izy. Indrisy mantsy. Zokinay tokoa izany ianao? Eny akia, zokinareo aho. Fony nareo 3 taona latsaka kely teo no tsy hita intsony. Afaka mba ambaranareo ahy ve ny mahakasika anareo akia? Hatramin'izay nahalalanareo zavatra izay? Vao nanomboka nahalala zavatra akia izay dia Dada Raseba nitaiza anay ah. Lahantitra toa feno zava-miafina izay izy. Manana hery hafahafa e! Matetika moa dia misy fahavalo mifofo ny ainay. Fa narovan'izay rangahy izay foana izay. Nilaza izy fa fady kambana hono ity toerana ity. Ngarabe mahery ody be izay no tsy sasatra amin'ny fofony ainay fa nanota ny odiny hono ny fisianay kia. Tsy matiny anefa izay noho ny fanampian'i Dada Raseva anay. Fa tamin'ny fomba ahoana no nahitana anareo voalohany fony fahazaza e? Araka ny nambarany dia izy no naka anay roa vavy teny an-trotroan'i Neny. Tsy hitany akory anefa ny nakana anay satria manana hery hafa tsy fantatra hoa io Dada Rasevy io. Ny antony hono dia fiarovana ny ainay. Satria tsy ho tody any an-tsahaviro izay dia ho matin'ny Rabe sy ny mpanompony. Ataony sorona tsy ananan'antra e! Toa tsy mampino akia aho. Tantara tena niainanareo nefa ilay izy. Dia nankaiza akia ilay Dada Raseva nitaiza anareo io izao? Nanjavona tamin'ny fomba mahagaga izy ry finaritra a! Toy izao ny zavatra nitranga tao an-tranonay. Tonga eto Mananjary ihany marina. Reraka sy noana zany ka. Tsy aleo ve mijery sakafo aloha ry zareo dia izay vao mijery taxi brousse mody a! Andao sakafo ary e! Avy misakafo dia mijery fiara mody. Asa izay hafalian'i Neny raha tonga any isika. Ary ny stage-nareo moa izay mba nanahoana? Ee, aleo dia miverina mody aloha dia ho hita eo indray ny tohiny e! Zava-dehibe aminay loatra ny nahitana an'ireto ankizivavy roa ireto. Sa ahoana ry Tiry Tojo? Tena marina tokoa letsy izany a! Ilay ondry very ka hita indray. Fety be izao ny ao an-tanàna rehefa tonga any a! Nareo roa lahy reto koa izany? Zava-dehibe aminay koa anie nahita anareo e! Raha tsy diso lalana tany aminay mantsy nareo dia tsy tafavoaka tao mihitsy izay ko! Marina aloha izany e! Soa ihany izany fa diso lalana ko! Sa ahoana lesy Rafetra? Ssss, nen'lah lesy efa zavatra hafa mihitsy a! Fa zavatra hafa inona ry Fetra? Reo ankia fa be vazivazy ohatran'io foana a! Andao etsy amin'itsy hotely itsy ary no sakafo e! Mino aho fa tsara ao a! Sady misy taxi-brousse efa miomankomana ny hiainga io a! Aleo manenjika an'io dia amin'izay mba tonga aloha any e! Sady za ry reto efa mba te hahita an'izany reniko izany aho. Efa hahita azy akia tsika izao a! Ndao hisakafo aloha. Efa ho maraina vao migadona eto Antananarivo izay marina a! Nandeha ihany aloha ilay fiara e! Ary mba nanahoana ary izay neny malalanay ao? Mandrosoa ry zareo a! Midira akia Lisy a! Ary inona no mampisalasala an-dry eo? Tranontsika ange ity e! Ohatran'ny hafahafa be izany. Ka tsy zatra miditra amin'ny trano ngeza be toy izao anie akia izay e! Efa zatra mihanika an'ilay tohatra mitsingevana ô! Chut! Mangina letsy a! Jereo fa menatra be izy roa vavy. Shii, elah koa mba mivazivazy letsy ah! Aiza ary nenitoa? Izy mantsy no nampiambenoka an'ilay reninay tato. Nenitoa ô! Fa nankaiza ary? Aleo hoe tonga dia hiditra aty amin'ny efitry Neny e! Oay! Ohatran'ny hafahafa anie ny fijeriko an'i Neny izany e! Toa miandrandra be izany. Nefa tsy mihetsika intsony. Neny a! Neny! Tonga anie izay e! Ndry! Toa, toa tsy mihetsika intsony ity. Fa, fa maninona Neny e? Neny! Neny! Azafady kely hoe finaritra. Mikisaha kely aloha ianao ary e. Oay. Tena mahereza daholo ry zareo a. Tsy namantsika intsony izy. Manina tsara hoe Fetra. Maty ve Neny? Mahaiza mionona akia. Dia nofo mangatsiaka anao ve ry Neny no vantaninay? Andray kosa ry Neny malala. Indrisy mantsy Neny. Andro tokony ho mamintsika ange androany e. Aok'izay akia. Mahereza fa zao angamba ny anjara hitan'Andriamanitra fa mety amintsika. Tena marina izany e. Mahereza Lisy a. Oadray koa ty za. Ohatran'ny hoe manararaopaty be izany. Dia nankafy nanafosafo ty volony lava be ty aho marina. Aleo aloha ry zareo tsika hivoaka kely aty ivelany aty a. Fa ahoana izao ry finaritra? Aiza izay olona nasainao niambina ny reninao tato? Ka nataoko asa ny mba gaga e. Mety nody kely angamba izy no niala aina tato neny. Ka hatramin'izao izy mbola tsy miverina foana. Vao tsy ela teo anie izy no maty raha azoko tsara e. Mbola misy hafanana kely ny tanany. Eny tokoa. Aa, aleo aloha hiverina amin'izay izay tokony hatao fa variana fotsiny eto tsika e. Dimy volana sahady no nahatongavanay teto an-drenivohitra. Efa niala saona an'ilay reny malalanay. Nahaverina nianatra izay sy Lisy satria tsy nahay manoratra sy mamaky teny akory. Tsy dia sarotra taminay loatra aloha izany satria zaza efa mba lehibe ihany izay. Handray ny faha 17 taonanay izay amin'ny taona hiditra io. Avy toa misy mandondona ao ivelany ao izany. Iza ary? Lisy a! Jereo fa misy olona mandondona izany. Andraso ary jereko e! Midobodoboka be izany foko izany. Aleo rangahy izay tonga voalohany mamoha ahy eo dia tonga dia horohako amin'ny molony a! Soa aza fa mbola any Antsahavery Fetra tsy finaritra. Za kosa tsy nahatombina fa tsy maintsy niakatra aty. Mila handoro ahy mihitsy ny fitiavako. Tsy haiko fa toa i Lisy no nanintona ahy kokoa e! Tojo! Fa ahoana? Manahoana ianao? Fa nahoana ary izany ohatran'ny taitaitra be ohatran'izany sa? Aleo araraotiko amin'izao izy variana izao e! Tena Lisy ity araka izao fitafiny izao. Mouah! Tiako ianao Lisy a! Tojo! Fa inona ty ataonao e? Norohany aho marina. Tsy nandà fa satriko aza. Tiany hono aho. Dia inona ny havaliko anazy? Tsy mahateny izy fa za fotsiny no doniany ambony ambany. Tampoka be koa ngamba le izy tiako. Aleo tairina e. Lisy a! Lisy! Tsy henonao angaha ny teniko teo? Ah! Henoko ianao teo ka! Tojo a! Tia anao koa aho. Tena marina ve? Tsapako. Tia anao koa aho ary efa elaela ihany izany. Oay e! Tena faly be ary Lisy a! Iny indray no tsy nampoiziko marina. Sady nivaly sahady ny hetahetako. Izany? Ka ao mandroso aloha aty an-trano e! Fa aza tenitenenina amin'i Liana aloha izany an! Aleo aloha amin'izao ihany. Eny akia! Aza manahy ndry e! Misy fotoanany koa ange ny zava-drehetra e. Mba mangataka fitenenana kely aloha ry izy efatra. Fa hilaza inona koa ity Tojo ity e? Toa ohatran'ny hendratrendratra be izany. Ny tena marina izany dia efa ela ihany izy ity fa izao angamba vao tonga ny fotoana tokony hilazako azy e. Ka eto imasonareo no anambarako fa miaraka izay sy Lisy. Efa iray volana angamba izay. Tsy hanao kilalao azy aho fa tena vonona hanaja azy tanteraka e. Tiako izy. Marina ve lesy? He! Tsy ratsy kosa. Tanteraka ihany ny nofinofin'ny lahy zany ka! Efa nampoiziko ihany ry Tojo sy Lisy a! Nahatsikaritra fihetsika hafahafa foana mantsy hatramin'izay nahatongavanay izay. Arahabaina izany nareo e! Tongava soa ny andro malaza. Misaotra betsaka akia. Tsy hanimba ny fianarako izany akory fa aza mananareo e! Mety akia izany an! Tsy nampoiziko hoe isika ilay zaza kambana very tany an'ala no mbola hanana anjara masoandro toy izao. Eny e, na efa tsy eo intsony Dada sy Neny, mbola io zoky finaritra atao solon-drenintsika. Aoka akia izay Lina a! Ho ataoko izay hahatafita anareo roa vavy. Tsy ataoko ambanin-javatra ny fiverenanareo eto amintsika indray. Misaotra betsaka zoky malala a. Norenesina teo. Zaza kambana very tao an'ala. Nosoratan'i Aloko Devison. Novelomin'i Nandrianina, Eugenie, Santina. Niaraka tamin'i Tanjona, Toky ary Zo Ratolojanahary. Zaza kambana very tao an'ala. Nandrindra ara-teknika sy nanatontosa. Toky Bienvenue. Tantara. Tantara. Tantara indray miseho eto amin'ny Radio Anakay.